tahiny jesosy daholo elahelitsika tsy niona elahelitsika tsy nanao partage satria ngamba hoy aho hoe samy tavela tany anaty vakansa tany daholo dia androany amin'izay ny anomboantsika amin'ny partage ho atombokantsika amin'ity kilalao mahafinaritra be ity izay hoe tsy kilalao fotsiny ihany izy ity fa sady sport no andraisantsika lesona be dia be ihany koa dia andao aryntsika hiaraka tsy zarery nitondra anareo anatin'ity fa izay sy ando ndao ary misy parcours maromaro afaka andehananao toy ny tentation, découverte, ny évolution, ny évasion ary tsy adino ihany koa ny infranchissable dia ny extrême izany sy ireo maro be izay mbola tsy voalaza. mariana fa izy ity dia tsy hoe ara-batana ihany fa indrindrandrindra ihany koa ara-tsaina satria ampianarina mihitsy ianao mahaolana. Hitanareo ny zavatra tositosika iny mandalo obstacle be dia be dia rehefa tsy voavahanao iny dia coincé eo ianao. Arak'izany dia misy ny règle de sécurité tsy maintsy arahana satria ianao rery no eny ambony eny fa tsy misy ny olona manaraka. Eto izao dia izay ihany nametraka ny poulie, croche sy ny mousqueton ahafahanay manao tyrolienne ary ho asehonay anareo amin'ny farany vidéo ireo fitaovana ireo. Ity miampita azo ity izao dia tsy maintsy lalovana ao anatin'ilay parcours izay nataonay dia jerentsika amin'izao hoe misy lalàna ihany koa tsy maintsy arahana tsy afaka miditra eo mihitsy ny ando raha tsy lasa ilay anankiray voalohany. Arak'izao fahitantsika anazy izao dia samy manana ny maha-izy azy ny parcours tsirairay ary misy no atao ho an'ny rehetra, misy kosa natokana ho an'ny ankizy, misy ihany koa ny natokana ho an'ny olon-dehibe satria tena avo dia avo. Le izy na dia ataontsika hoe any amin'ilay parcours tena sarotra sy mampatahotra ary dia ny sécurité anao kosa tena assuré ary indrindra ilay idiran'ny fampianarana kely androany mahasahy ianao mitsofoka any anaty zavatsarotra satria fantatrao fa misy Andriamanitra miazona anao foana any ary na menjera ary ianao dia misy mitazona. Izany hoe raha oharitsika amin'ny ara-panahy izy dia ampianarina mihitsy ianao hiatrikady ampianarina mihitsy ianao mahaolana ampianarina mihitsy ianao andetsy amina na dia ao anatiny hoe tena sarotra arany satria eo Jesosy mombanao. Ity hitantsika amin'ny sary ity izao ny atao hoe croche izay atsofoka ao any amin'ny fanombohan'ny parcours ary tsy maintsy tadiavanao lalana isaky ny obstacle ahafahanao mandroso. Reto hitantsika amin'ny sary manaraka reto kosa no atao hoe mousqueton izay tsy maintsy atsofoka ao alohan'ny andehanana lalana sarotra anampiana an'ilay crochet. Ary ity farany ity no atao hoe poulie izay apetaka ao rehefa andeha tyrolienne ianao. Dia toy izay indray no nitondranay anareo androany mino izay fa mba misy zavatra voarainareo sady nafinaritra ihany ny kilalao fa eo ihany koa ny ara-panahy. Izay fa dia tahiny Jesosy daholo.